Faly miarahaba anareo rehetra rehetra any tokantrano any a. Felinay miaraka aminareo a, dia le vidéo moa izany misy tapatapaka satria misy fanazavana amin'ny teny frantsay kely fa rehefa avy eo aho nandinika hoe tsy mila an'le izy a le olona. Dia ny zavatra ho tantaraiko anareo izany momba ny périnée a, ny muscle avy eo amin'ny lava-body ka hatreo amin'ny maha vehivavy. Ho an'ny lehilahy ilay izy hatreo amin'ny maha lehilahy any amin'ny rectum jusqu'any amin'ny lava-body ihany koa. Dia marihiko azy fa samy manana mety misy ny olona mety hahazo an'io olana io. Ao ny olona matavy, ao ny olona avy teraka ary ao ny olona misy olana koa izany mety hoe avy nodidiana sy ny sisa sy ny sisa. Izay ary ilay izy fa dia fanazavana tout de suite. Frantsay izay namako sy ireo mpianatrako. Fa ny zavatra ho azavaiko anareo androany izany dia momba ny périnée. Inona moa ny périnée? Ny périnée tompoko dia nofotra izay hatraty amin'ny maha vehivavy, izany hoe miainga hatraty amin'ny vazaha ka hatraty amin'ny vody, izany hoe aty amin'ny anus. Izy io no mitazona an'io Pipi tsika io tadidio tsara fa raha mbola kely tsika mbola matazona pipi a, poritra be aza zany fa rehefa lehibe tsika indraindray tsika mety surtout rehefa lehibebe tena efa be taona mety misy pipi latsaka kely de amin'ny fahazazana moa zany a mandeha ho azy le izy satria ny sainantsika mbola vao tsy misy hormone sy ny sisa fa ho an'ny olon-dehibe le izy a manomboka surtout manomboka Rehefa ianao mitoe-jaza, ianao mitondra zaza izany an, dia io muscle io, io hoditra, tsy hoditra moa ny muscle fa nofotra io an, me me mi-detendre izany hoe me mihitatra. Ny antony satria mavesatra ny zavatra hoentina ao anatin'ny kibonao. Raha matavy koa ianao dia me mihitatra koa io. Dia matetika ny olona koa efa akaikin'ny ménopause Dia mihitatra koa ny périnée-ny, izany hoe noho ny tsy fahasian'ny tsy fisian'ny hormone dia mety mihitatra ny périnée-ny raha ohatra izy tsy voakarakara tsara tamin'ny fahatanorany. Dia plus. Dia tadidio tsara fa rehefa tsy miasa tsara intsony ny périnée-nao Dia misy ny atao hoe fuite urinaire, izany hoe tsy mahatazona pipi intsony ianao, mety hitsiraka pipi amin'izay fotoana rehetra rehetra ianao, na te pipe foana, poritra lava ianao izany. Dia tadidio tsara fa zavatra tsy voa-remarquer-tsika ilay izy an. Dia androany moa izany aho tsy afaka ny hampiseho ny mouvement atao sur tapis an, fa ataoko par explication faran'izay tsotra. Tadidio tsara fa rehefa avy teraka tsika vehivavy a de ny muscle ny périnée tsika me malazo. Tadidio tsara ihany koa fa misy moa zany manana chance hoe aa de teraka soamatsara, ao ny tataka, ao ny mety hoe didiana izy a, fa na izany na tsy izany ny muscle ny périnée nao de tsy maintsy Miitatra foana satria mitondra zavatra mavesatra be ianao ao anatin'ny kibonao. Ny lehilahy moa dia somary vitsivitsy any tsy matana pipi fa mety efa problème hormonal izany hoe efa any amin'ny fahanterana be any no ohatran'ny hoe misy olana any amin'ny prostate sy ny sisa no mahatonga anazy misy olana amin'ny périnée. Dia misy koa moa izany aty andafy moa izany misy ny lehilahy miaraka amin'ny lehilahy dia mety izay koa no mahatonga ny périnée mety misy olana koa. Dia izaho ary an tsy ataoko lava ny resaka fa ny mouvement tokony ataonao izany an dia ny manakatona vody. Tena fanahiniko mihitsy ny androany nanao an'ity pataloha ity an mba ho hitanareo hoe manahoana ny vodiko rehefa mikatona. Io izao ny patalohako an. Dia rehefa tsy normal zao dia akatoko ny vodiko izany hoe tena ataoko tery izy dia sokafako, akatoko dia sokafako, akatoko dia sokafako, izany hoe raha manatona akaikikaiky aho dia alako tsiny moa izany fa za koa mbola tsy dia pro, somary hitanao izany izy hoe mikatokatoka izy izay, dia tadidio fa rehefa mikatokatoka izy dia mikatoka koa ny aty aloha. Dia ny zavatra fataontsika gasy moa rehefa mandihy tsika, tsika le manao malesa be ohatr'izao iny, misokatra be ny périnée-nao amin'iny. Dia ny zavatra tokony ataonao a, aka- ta- tazominao mihitsy izany a, ataonao izay katonany a, Dia sady rehefa henonao izy hoe mikatoka dia henonao koa fa miasa ity abdominaux-nao ity. Izany hoe sady manakatoka ianao izany no manotsana an'ilay vodinao. Izay ilay fanampin'ilay danse tahitienne nampianariko indray andro iry. Ary farany an, ilay ajojoka. Tadidio tsara fa rehefa manao ajojoka ianao an, manao an'izao, dia misokatra sady mikatona ny périnée. Nefa tadidio tsara fa afaka akatona foana ilay izy. Sady akatona no akatona, somary rigide kely ianao a, fa mandra-pahazatra anao ilay izy a, dia hainao mihitsy hoe mikatokatoka izy izay. Dia tadidio tsara fa ny périnée a c'est la vie hozy izy ny fitenenana izay ny fanazavan'ny sage femme-ko anazy sy ny sophrologue-ko anazy, satria rehefa simba ny périnée-nao a, dia poritra lava ianao a, n'aiza n'aiza andehananao a, dia mitady WC ianao. Faharoa manaraka an'izay, tsy manana fahafinaretana ara-nofo intsony ianao rehefa simba ny périnée-nao. Ary ny farany, rehefa lehibe ianao a, dia somary mety amany clotte ohatrany, dia nefa tsika moa izany ve dia dia hiandry olona foana na ve dia hanao kosy ve tsika? Raha mbola azonao atao izany mikarakara ny périnée-nao a, mbola tsy tara izao. Na efa ménopause ary ianao a, dia ataovy izay mampikatona ny périnée-nao. Ary ny farany, tadidio tsara fa isaky ny mikohaka tsika, tokony serena ny vody, izany hoe raha mikohaka aho izao dia akatoko ny vodiko, henoko mihitsy mikatona. Fa raha ohatra jerevo tsara hoe mikohaka ianao ka tsy akatonao ny vody dia henonao fa maivana be dia ary amin'ny lava-bodinao ny henonao hoe any ilay kohaka anao a, ary izay no mahatonga ny olona matetika rehefa diso mikohaka loatra dia marary be ity abdominaux ity a, sy ity ato amin'ny lamosina ity satria tsy voakatona ilay périnée. Dia dia miasa be koa moa ny abdominaux aloha mazava ho azy rehefa mikohaka. Ary zavatra farany tiako tenenina, nataoko ity vidéo ity a, tsy dokotera akory aho a, fa karazana expérience ananako ilay izy a, amin'ireo traikefa ananako momba ny sport a, ary za koa moa izany manana preuve satria vao avy teraka aho a, dia mba nanao an'izany rééducation périnéenne izany a, tsy ataotao fahatany ilay izy sao dia manaonao fahatany nareo ka mampidi-doza ny tenanareo a, fa tadidio tsara na lehilahy ianao na vehivavy a, raha ohatra ianao lehilahy a, rehefa manakatona ny vodinao ianao dia mila henonao aty amin'ny lava-bodinao aty ilay izy, raha ianao moa vehivavy dia henonao mihitsy hoe sady mikatona ny lava-bodinao no mikatona aty amin'ny maha vehivavy anao, raha ohatra ianao ao an-trano a, mipetraka ianao a, Na mipetraka ohatr'izao na afaka akatokatoka anao ohatr'izao foana ny périnée anao. Efa manao an'izay 3 minutes isan'andro ianao dia efa ok. Zay ilay izy fa lava be a. Amin'ny manaraka indray dia mirary soa antsika rehetra.